Ny orana ny Le Choix Baito ny taona raika ambin'ny folo sy roa arivo. Ny haute patisserie no tena manavanana ity orinasa ity. Avy lenta raha ny fikaroana nataon'ny chef Ito Trimson amin'izany ary nivoara mipetsaka tamin'ny asany. Toetsainy mihitsy aza amin'ny chef azy no hoe izay atao dia toy ny challenge foana ho azy. Chef patissier malagasy voalohany izy tao amin'ny hôtel Hilton International izay nampalaza azy ny taona 8/8/1900. Nahazo ny prix de la meilleure présentation salama 5/8/1900 izy ary fiemiely maneran'izao tontolo izao ny fahaiza-manaony. Nanorina ny INTH ihany koa izy ary efa lasa expert patissier ankehitriny. Efa 30 taona izao no manao gâteau. 30 taona amin'ity taona ity mihitsy. Tsika aloha maharaka ny zava-baovao zany be dia be malagasy mahay fa jalaisiny hoe le tena mahay zany tsy de mipotra loatra zareo asa volamena tsy de tena apofotsena fa matetika koa ny gasy sasa zany tsatsandreo le laza fa professionnel laza fa mahay efatra zany mahome ihany nataony. Chef Ito dia tsy milaza ny tena no manana ny antsoina hoe spécialisation toy ny any ivelany fa na chocolatier io na patissier na glacier dia ataony avokoa. Mandrisika ny olon-drehetra izy amin'ny lafiny arakasa satria ny ezaka izy no sady iny ny tenany manokana vitany zavatra rehetra nataony tamin'ny fiainana tray ka tia no toy izany ihany koa ny hafa. Izy angamba no lazaina hoe ny patissier mihitsy no natoky azy fa ho teny ho lasa lavitra miaraka aminy ary natokony patisserie koa izy hitondra azy lavitra toy izany. Raha amin'ny lafi-piaina manokana dia milaza izy fa ny zavatra rehetra mety efa nandao azy tamin'ny fiainany fa ny patisserie kosa tsy mba nanary azy mihitsy. Safidy an'ity asa ity zany fitiavana moa le asa tena asa tena tiana dia be dia be zany ny fiainana andalovana ny ambony ny ambany rehetrarehetra fa zavatra hoe tsapako zany na ny olona niasa tato amiko na ny olona niara-miasa be dia be izy ity koa mantsy zany somary entitra be somary tsy masika zany fa entitra ho tena maro fa ny tsapako zany hoe patisserie ihany tsy nanarana. Raha resahana bebe kokoa ty talentany ity, ny fanaingona mofomamy dia tena manavanana azy ary manana inspiration manokana izy avy amin'ny lafi-piainan-drehetra ary tena mahaliana sy mahafinaritra azy avokoa ireo vokatsoa rehefa mahavita famoronana vaovao izy. Tsy manam-pitsaharana raha ny création ataony noho izany. Miendrika ho asa tanin'ny artista ny zava-bitany raha ao amin'ny Le Choix Baito. Afapona ny maso na amin'ny tsiro sy ny entona manitra isan-karazany rehefa mihinana mofomamy ka miampita amin'ny rehetra mihitsy ny hatsaran'ny asan'ny chef Ito. Ny zava-baovao raha teo tsy lanilany miaraka aminy. Tsara ery ny macaron, ny glasy sy ny maro isan-karazany hafa ataony. Taleta tsy lanilany mihitsy no ananany ka hiasany avokoa na ny pâte à sucre, ny glaçage, ny chocolat samihafa. Amin'ny alalan'ny akora vita toerana ihany nefa dia avitany izany. Ny mpandrefa zany mila zavatra, mila création fa dia création la perfection. Tsy ny créena dia zavatra mamony créena fa raha zay tsara zay zakanyzay farany ainao foana zany nataoko isan'andro. Mahafinaritra aloha sady mampandroso ny fizahatany no arany amin'ny kolokolo fanahy koa kolokolo toetsaina koa ny patisserie. Zany ny zavatra fantatro zany ary tokony ataon'ny malagasy dia produit malagasy ihany no ampiasaina zay misy eto ihany. Tsy mamorona hoe tsy misy ny amande dia tsy afaka manao an'io macaron io na tsy misy fa mamorona amin'izay zavatra misy eto ihany. Mahafinaritra ny fifankalozana hevitra taminy. Izy izay milaza fa raha amin'ny asany dia au début mihitsy no atolony no sady limité raha amin'ny kalitao. Izany io any fa ny maso mijery dia efa miampita avy an-trano ka tia ny ambary amin'ny mofomamy ataony ka sadaikatra avokoa ireo izay mikasa ny hihinana satria tsy mahatean-drava na hanapaka mihitsy ny hitamaso. Manome fahafinaretana lehibe sy fanajana ny talentany ary mila tsy aleombava mihitsy aza ny mahita indraindray.
Wav zony farantona ka efa fantatsika zany fa misy ny malagasy tena havanana amin'ny fahaiza-manao mofo eto aterana. Ireo zanany mbravavy ihany koa i chef kanto sy kolona dia efa manana ny talenta manokana amin'izany.